Anao zany izena zany mizaran'le valopy sa samy mitondra valopy? Misy valopy ity dia rehefa mila valopy dia meko valopy. Ay, izay efa nitondra valopy izy hoe. Efa tika. Misy hoe mandoava vola bebe. Izao tena androany misy zany zeny ny valopy taona. Androany? Efa fetim-pirenena frantsay frantsay. Fa tsy hitanareo amin'ny calendrier nga efa 13 izy dia Hongrie, dia rehefa 15 izy dia Eugène. Zay na tonga le anarana ao. Ahoana maharitra adiny firy zany ty concerté amin'ity directeur ity? Adin'indray ihany, adin'indray mahery kely angamba. Dia le urna zany rehefa mivoaka? Misy urna zany dia rehefa mivoaka? Rehefa mivoaka vao misy urna. Zay zany io zany dia lah zany valopolo taona izy androany dia mbo le hipengy contrebasse moa sy gitara fa dia mahafinaritra. Côté droit anoloana tsika mipetraka. Côté ity tsika mipetraka le Za tsy mahatsiatsy.
Vénérable archidiacre, général Coutursu, doyen Filou de la cathédrale Saint-Laurent, Mfady, ny Filou mpamorona ny OCPA Mfady, iray aman-dreny mpanoana ny OCPA, ny membre amin'ny bureau aux arts en Madagascar, tompo klasy tompo vavy, mpankafy mozika. Faly ny rabanareo indray zahay orchestre et chœur philharmonique d'Antananarivo Analamanga. Tonga eto amin'ny cathédrale Saint-Laurent mbo manolo amin'izao concertre faharoa ataonay amin'ity taona ity, izay mitondra ny lohateny hoe glorifions ensemble le Seigneur. Voninahitra lehibe ho anay ihany koa izao fantokavanareo marobe izao mantsy, misaotra indrindra tompoko. Makasitraka ny doyen sy ny presbytera ary ny comité cathédrale ihany koa izahay namelanay hira sy hitendry eto amin'ity toerana mahafinaritra ity. Tsy mitsahatra ny mamisaotra mandrakariva ny filoha mpanoana mivady izay tonga manolotra reto ihany koa, filoha nandritra ny 20 taona ny OCPA. Disoranay hatrany ianareo amin'ny famotroanareo, ny fantokavanareo dia famohanana ho anay tokoa. Mankasitraka ny Mozarteum Madagasikara Mozarteum anay koa izay tarihan'ny filohany izahay izay tonga eto no ny fanohanana sy nampindramany anay violon fitendry amin'ny concert anio. Ny mpitendry lokanga anay soliste moa no mitendry azy anio, misaotra tompoko. Angavy an'ilay soliste mahatsanga tenelson. Iny zany ilay violon de concert natolotry ny Madagascar Mozarteum. Ankoatr'izay ny vaovao momba ny OCPA ihany koa ditanareo fa fandarana fa lasa manana chef de chœur izay ankehitriny eto Andrinaketa ilaina Randriamampiona. Ny chef pupitre moa dia i Andriamatoa Entsora Barzona izay eo ny ampy mpitendry violaro ihany koa izay fa ny Ratsifaritana sy Andrea Sak sy mpitsoka flutaray Irina Ratsifaritana. Ny bira kosa dia ny ampy soprano iray Miartso Rabarjo. Dia raintsika amin'ny alalan'hira maro samihafa tokoa ny tompo anio noho ny fitahiantsika sy ny ahafahantsika miaona eto amin'ity katedraly ity indray amin'ny alalan'ny mozika. Dia iray natompo satria olona mihira miaraka aminay eto iray amin'ireo mivady mpamorona fikambananay Andriamatoa Andrinisa Henri Mivady fatraminy tamin'ny fito amby roapolo taona. Ity concertre anio ity dia mizara roa. Averinay amin'ny tapany voalohany ilay messe sanganasa iray de la Tempore Belli noho ny hatsiarany sy ho an'ireo izay tsy afaka tamin'ny concert farany sy ny fondatahany maro. Ny fizarana farany kosa dia karazan-kira malaza sy fantatsika ny ankabeazana. Araka ny fanao dia miangavy antsika amin'ny tapany voalohany mba tsy hiteka isika raha tsy tapitra tanteraka ilay sanganasa. Amin'ny tapany farany kosa dia saina isika tsy hafahafa aneo ny fankasitranareo orinanira tsiraray. Famaranana dia manateny izay fankafiana atolotra ianareo ary dia mirary takariva mahafinaritra anatin'ny mozika antsika rehetra. Vénérable archidiacre René Nioul, cher membre fondateur de l'OCPA, chers parents de nos jeunes amis de l'OCPA, mesdames et messieurs représentants de Madagascar Mozarteum, chers amis passionnés de musique, mesdames et messieurs, bonjour. C'est toujours un grand honneur et plaisir pour l'orchestre et chœur philharmonique Antananarivo Analamanga de vous avoir parmi nous aujourd'hui à l'occasion de notre deuxième concert de cette année dans cette belle cathédrale. Nous sommes honorés par votre présence à notre concert en cet après-midi ensoleillé et vous remercions infiniment d'être venus nombreux. Soyez tous les bienvenus à ce concert qui s'intitule « Glorifions ensemble le Seigneur ». Nous tenons à remercier les doyens et le comité de la cathédrale de nous avoir permis de jouer de la musique dans cette majestueuse cathédrale. Nous voudrions également remercier particulièrement Madagascar Mozarteum de nous avoir prêté un violon de concert pour le concert d'aujourd'hui et qui sera joué par notre soliste qui s'est levé tout à l'heure au Malgache. Et il aura l'honneur de jouer avec ce précieux violon aujourd'hui. Avec nos 27 années d'expérience, nous avons en effet 3 générations de musiciennes, musiciens et choristes. Nous estimons qu'il est temps de révéler les talents de nos jeunes musiciens encadrés par notre chef pupitre et vice-président Enzo Rabartoni. Comme vous pouvez le lire dans le programme, l'OCPA a maintenant un chef de chœur et 4 nouveaux membres musiciens et choristes que nous vous avons présentés au Malgache. Notre concert sera divisé en 2 parties. À la demande de beaucoup et surtout pour ceux qui n'ont pas pu venir à notre dernier concert, nous allons vous rejouer et chanter la messe Tempore Belli, messe en temps de guerre, de Joseph Haydn à la première partie. Comme c'est une œuvre entière, nous vous invitons à ne manifester votre appréciation qu'à la fin de la messe. Vous êtes par contre libre de manifester votre appréciation à la fin de chaque morceau à la deuxième partie.
Avant de laisser la place à notre musique, nous espérons que vous allez apprécier cet après-midi de détente en musique. Mesdames et messieurs, accueillons maintenant notre chef d'orchestre, Lala Angianzu.